Magnano mbala tsara antsika jiaby mpagnaraka page-tsika ty. Za zegny hagnano tantara hely hoe antony navian'ny i papango ndraiky akôho zegny tsy mifankahazo feky. Ino ma raha nandalo tao? Izy koa zegny tsika mizaha papango tsy mifankahazo amin'ny akôho feky. Raha nagnino? Raha nagnano karakôry? Ino ma antony le raha nagnano karaha zany? Karaha ty zay ataon'ny tantara. Tamin'ny andro taloha tagny zegny i akoho ndraiky papango olo karaha ty. Tegna nifankahazo e. Izy koa zegny amintsika zao ty izy hoe ry ma chérie. Tany misy araiky ahitagna araiky, fankahay secret, fankahay adalagna, tsisy raha hambaka rô. Ke i akoho zegny tiatia miboaka aligny zegny izy taloha, tia boaty, tia baly, izy kôfa misy tany misy baly, i tsy maintsy agny fô. Fa problème nany hely fo zegny, somary bebe adigna zegny izy, malaky adigna raha fotra anao igny fa adignany fa tsy azon'olo feky igny. Ke tany araiky izy nivolagna tamin'ny papango, adrako, za koa ndrako mba ampindrama fanjaitra anjaitry lambanakahy ty fa za ndeha agnatin'ny balin'ny tianjama. Tianjama zegny tamin'ny andro taloha tany baka io karaha artiste amintsika zao zao ve de malaza anazy. Nalaza e, managna lazany karaha toa ny Fayol Armada zao ty zegny Tianjama tamin'ny fotoagna zegny. Vraiment célèbre be, indrindra tamin'ny hiranazy Soanada. Tegna nalaza be zegny Tianjama tamin'ny fotoagna zegny ke. Akoho koa zegny fa naregny fa Tianjama i Soma e. Ah! Hanjaitry lambanazy izy. Nandeha tamin'ny papango tagny izy. Ah papango ô, ô drako ô arety re. Ah drako mba ampindrama fanjaitry koa nandeha hanjaitry lambanakahy fa andeha baly hariva agny. Hum! Volagniny fandeha i papango taminy akô. Ah drako, haiko anao zegny olo malakilaky adigna raha fa fanjaitrinakahy ty fa araiky fo e, fa izy ty koa very. Atsika zalahy tsy fankahazo eh! Aa ma chérie eh volagniny akoho taminany, matokisa za anao fa tandremako i fanjaitrinao ty. D'accord. Nalainy akoho zegny fanjaitra. Roso izy nandeha nanjaitry lambanazy tagny. Vita! Namango nagneragna, nagneragna. Aparitiny ato akafatesagna raha eh! Namango nagneragna ndraiky akoho i lamba, lamba voazaitra igny. Nadigna ihany nisy fanjaitra igny. Namango nitsakaragny, namango nitsakaragny maty zaho eh. Namango nitsakaragny, nagnombohombo nitsakaraka tany jiaby eh. Tsy hita fanjaitry ny papango maty zaho eh. Ndraiky fa leran'ny baly tsy roso baly akoho eh. Fitiavan'ny baly zegny. Fôtony nagnary fanjaitry ny papango ho roboka fihavanagna, tsy hita. Ke? Kiakandra, navy baka papango. Ode! Ah ma chérie, akory ma baly tagny e? Eh, za igny drako tsy roso e. Nagnino drako? Eh, za igny baka nanjaitry igny, abako nagnerana lamba igny, tsy hitako aia ny tany nisy fanjaitry. Tsy hay fa raha nivolaniko taminao, volany papango. Za drako tsisy pitié aminao ndraiky fanjaitrinakahy volagny fa mila ataonao hita fanjaitrinakahy sinon roboka fihavanana. Lany fagnahy akoho. Tadiaviny tsy hita. Ke ambaran'ny papango izy koa fa tsy hitanao i fanjaitrinakahy. Manomboko ny any izy zanakanao ataoko tsakitsaky e. Ya. Zanakanao ataoko solony fanjaitrinakahy izy koa tsy hitanao fanjaitrinakahy. Hadrako tsisy fanfer eh eh volagniny papango fa izy edy zegny ah robaka eo fihavanantsika vita. De zegny zegny nahatonga i papango jusqu'à niany ty mbala mihinagna zanak'akoho fô. Io na ia na ia, izy koa fa mahita zanak'akoho i tsy maintsy mihina fô fôtony fanjaitrinazy na reny akoho. Ke i akoho koa ndraiky delideliranazy jiaby igny nagnozogno tegna. Izy koa mbola taranaka anakahy volagniny akoho manomboko niany ty, tsisy mahazo miboaka haligny, tsisy mandeha bal fa koa fa 6 heures masoandro efa mitsôfro, tsy haiky jiaby antragno. Koa mbola taranaka anakahy marigny. Zegny nahatonga i akoho Kôfa harivariva andra 6 heures moins kôfa commence mitsôfotro andra, akoho jiaby fa tsokaka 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 miditra agnatin'ny rôva. Ke mandraka niany zegny i akoho mbala magnôhy fo mitsakaraka fanjaitry ny papango fôtony hempaka eo zany fihinanan'ny papango i zanakanany. Ary papango zegny tsy vôly ihinagna zanak'akoho, izy koa tsy hita fanjaitrinany. Fôtony raha fa nifebery nefa tsy keko izy karaha ty. Izy koa tsy hita fa ndraitrinakahy tsy possible. Vita fihavagna fa zanakanao hohaniko fo mandra-pahitany taranakanao fandraitrinakahy. Ke mandraka niany ry havako aby i akoho mbala magnôhy fo mitsakaraka tany misy fandraitry ny papango miaraka foy tsaiky zanaka fampianarigny magnohy zahavanareo ry zahanaka taranaka aman-jafy eh fa maty atsika fa tary fandraitry ny papango nariatsika ke mila mitady zo amiagna izy sinon atsika hoanigny fo eh io koragna eh tsy za navandy fa olobe taloha.